Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo? Malaza indray ilay fihinanana ilay katy hoe toa ohatran'ny tsara be ilay katy, ny vehivavy ihany koa dia mihinana an'ilay izy, dia ho hitanao tsara fa manandrakandran-doza eo ianao, indrindra ry kalapiso kely dia ho hitan-dry tsara ilay izy. Tsy natokana ho an'ny olona matanjaka be ohatran'ny omby ireny fa natokana ho an'ny olona marary. Inona avy ary no tena voka-tsoan'izany aloha no resahako voaloha ho an'ny olona hoe valana mipiriritra. Raha mivalana mipiriritra ianao an, afaka mihinana an'izay fa mila fatrany ilay izy. Fa tsy hoe ianao sady tsy mihinan-kanina, tsy mihinam-bary, tsy mihinana inona, hihinana zavatra zavatra inona dia ho hitanao tsara fa mbola hipiriritra mafy be ianao ao anatin'izay fotoana izay. Eo ihany koa ny asthme, ilay isika sendra ilay sepotsepotra iny an, anisany ihany koa iny. Dia eo ny malaria. Mbola averiko ihany fa tsy ianao mihinankinam-poana fahatany amin'io. Ny zavatra maniry sy ny zavatra hitantsika rehetra rehetra ireny, ny fanafody ireny, azo avy amin'ny zavaboary daholo no anamboarana anazy fa ny fatrany fotsiny lasa mahery be iny zavatra hohaninao iny raha iny maitso be iny no hohaninao. Eo ihany koa ho anao raha ohatra hoe malaina misakafo ianao, tsy dia mampazoto homana, ohatra hoe kamokamo ianao tsy hay hoe naninona dia afaka mihinana kely an'ilay izy ianao. Ary ny pneumonie. Tsara mbola averiko ihany tsy reraka ako manoa fa tsy natao ho an'ny olona matanjaka be ohatry ny omby ilay izy fa ho an'ny olona marary ary mila fatra satria zavatra mahery be. Hitanareo ny kinimpotsy? Ravina kinimpotsy, ireny ange afaka evohana e! Raha voan'ny sery ianao, atroma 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 atroma! Ndana ianao maka ravina kinimpotsy, ny kinimpotsy lazaiko ilay somary lavalava iny, dia iny avy eo ampangotrahana dia mievoka ao anatin'iny lamba iny ianao, hitanao tsara, dia avy eo matory, rahampitso maraina eo tonga dia afaka ny mievoka. Tsy mila fanafody intsony mandeha dokotera. Zao ary, dia le izy tsara, tonga ve dia dangitra be ve zany lehilahy raha ohatra ka hoe mihinana an'iny? Misy ireo vidéo anankidimy ao farany ambonin'ny pejy, ho averiko eto ambany eto ny commentaire fanazavana mahakasika hoe inona no atao mba ho ela vao tonga. Anisan'ny karazana régime sakafo ihany iny ravina akato ho an'ny lisany iny, fa kosa tsy hoe rehefa hihinana an'iny ihany ialahy dia dangitra foana. Jerevo tsara fa iny zavatra mahery be iny a! Elah sady tsy mihinam-bary a, no tsy mihinana laoka a, no tsy matory a, no be adin-tsaina a, tsy misy sakafo miditra ao anatin'elah, amin'izay elah taolana kely. Dia hozy elah hoe rehefa mihinana katy dia tonga dia dangitra be nenah. Tsy possible. Rà ange no tratran'iny katy iny voaloha e. Rà. Rà anao. Ary ambonin'izay ianao ilay mitsakitsaky, ianao ve tsy mahatsapa fa marary ilay hianao iny ipetrahan'ilay izy? Ambonin'izay ianao mibotsina be, mibotsina be ohatran'izany dia hozy ianao faly be ianao. Tsy natao ho an'ny olona salama hozy, natao ho an'ny olona marary ihany iny fa tsy hoe ianao mitsakotsako fahatany. Ary mba aza mandany andro mitsakotsako an'io fa angaha raha hoe hihinana iny dia izany no tena hoe henjana be? Misy laona sy fanoto na hoe misy robot le mixeur reny, totoina, totototoina dia avy eo sotroinao le raha fa tsy hoe rehefa mitsakotsako an'io zay dia tena henjana be zany ny mpihinana katy. Zay zany a, ho an'ny lehilahy. Anisan'ny karazana régime iny afaka hohanina fa mila mikolokolo ilisa misy isan-karazany le vidéo mbola averiko eo amin'ny commentaire ny lien, inona avy ny ao anatin'le vidéo a. Mijery momba prostate, momba ny testosterone, régime sakafo, kotrana kegel, libido, dia inona koa? Anaky enina ilay izy mahakasika ny sigara. Elah sady mifoka môla elah no misotro toaka elah dia manao revin-dalabe elah dia hoe inona akato hono ny bandy sady tsy mihinam-bary nefa tsy mihinana an'iny. Possible ve elah fa ho dangitra? Tsy ho dangitra io vao maika io malaza. Kolokoloy izany ny vatana ary ok izay ity le mamatam-bonona fotsiny ity tompoko. Tsy vita mamatam-bonona ny fiainana fa ianao raha te hanana fahombiazana mila miasa mafy, miaritra mafy ianao izay vao tafita. Ho an'ny vehivavy ok izay. Raha manery andriakolaka ny lehilahy hoe hoano ilay izy fa tsara be io, tsy aza mamono vatana amin'ny zavatra tsisy dikany amin'ny fitiavan-tenan'ny lehilahy ndry fa tsinjovy ny vatan-dry aloha. Potika amin'io ny rahan-dry, raha tsy miteraka eo intsony ndry dia inona koa ny ataon-dry avy eo? Lehilahy niaraka tamin-dry nefa le sipasipa le bandy le mbola tsy haka vady ireny. Petraho tsara zany. Aza mifaninana amin'ny lehilahy. Zay. Mazotoa.